Anio Alakamisy fa 7 ny volana May taona 2024. I Jesoa Kristy niakatra ny an-danitra, omaly ny iverenan'ny Tompo. Evanjely Masina nosoratan'i Matio, nalaina tao amin'ny toko 20, andininy 20 hatramin'ny 20. Nomena Ahy ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ety an-tany. Tamin'izany andro izany, ny mpianatra iraika ambin'ny folo lahy dia nankany Galilea, any amin'ilay tendrombohitra nasain'i Jesoa nalehany. Nony nahita azy izy ireo, izay nisalasala taloha, dia nitsoaka azy, ary Jesoa nanantona azy ireo ka nilaza taminy hoe, efa nomena Ahy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany, koa mandehana ianareo, mampianara ny firenena rehetra, manaova batemy azy amin'ny Anaran'ny Ray sy ny zanaka sy ny Fanahy Masina, ampianaro izy hitandrina ny zavatra rehetra nandidiko anareo, ary indro aho eo aminareo mandrakariva ambara-pahatongan'ny faran'izao tontolo izao. Izany ary ny tenin'ny Tompo, dia iraneo anao ry Kristy.